Izany makasika ny fa ny CEM manana ny confrère épiscopal de Madagascar dia hiatrika fivoriana ny fahadimy hatramin'ny fahefatra ambin'ny folon'ny volana meo avy izao tafiditra ao anatin'izany moa ny lahadinika miompana betsaka amin'ny raharaham-pirenena indrindra ny makasika ny fanatanterahana ny fampiavanana pirenena omaly dia nisy ny fanambarana izay navoakan'izy ireo ary nametrahan'izy ireo ireo fanontaniana manjavozavo makasika ny fanatanterahana izay fiainam-pirenena sy ny fampiavanana pirenena amin'izao fotoana izao izay arahantsika ny andindininy mbaovao. Betsaka ny manjavozavo momba ny fanatanterahana ny fampiavanam-pirenena araka ny fijerin'ny fiombonan'ny neveka. Ny raharaha politika ny mahazo vahana ao anatin'ny fampiavanam-pirenena. Tokony hazavan'ny vahoaka malagasy ho ny fiombonam-ben'ny neveka ny tanjon'ny FFKM amin'ny fampiavanam-pirenena. Mametra-panontaniana ihany koa ny nevekan'i Madagasikara momba ny isan'ny mpandray anjara avy amin'ny fiangonana amin'ny fihaonam-be ho an'ny fampiavanam-pirenena izay ataony 20 aprily hatramin'ny faharoa ny volana mey 5/18 izao. Momba ny fandraisana anjara, roa hetsy ariary alohan'ny mpandray anjara amin'ny fihaonam-beny. Milaza amin'ny fiombonam-beny neveka amin'ny Madagasikara fa ilaina amin'ny fandraisana anjara ny tsirairay saingy mavesatra ary sarotra ho an'ny olom-pirenena indrindra ny tantsaha izany. Ny tantsaha izay maro anisa ary tokony anisan'ny enoana amin'ny fampiavanam-pirenena. Manosiny ny fanambarana izay nivoaka ny 20 aprily teo ny Monseigneur tsara fihazana Désiré filohan'ny fiombonam-ben'ny neveka eto Madagasikara, ny Monseigneur Ramarson Benjamin filoha lefitra ary ny Monseigneur Ranaivomanana Philippe sekretera jeneraly.